Feno-drabaina any an-dafy mihitsy ilay feonao. Fa inona izany idiranao tsara inona? Misy, loko anao. Anao fa sady famaliana foana anao isan'andro isan'andro tsy mba mino miaraka ko mihitsiny. Raha vao mandeha izay vao angamba vao hino miaraka ko anao e. Fa tsy tsy mety zany petrano anaova téléphone ve dia Fa ianao aloha fa tonga téléphone tamin'ny oviana? Izany téléphone manenoneno izany aloha. Téléphone anay ihany Ah, ka tsy nanana téléphone ohatr'izany. Izany ange ilay izy fa mbola Inona velona ihany mandeha. ary zany no tena Ary tena ohatran'ny Mba hafa ambiance ilay be mihitsy izy, zany ah. resaka Tena ato nahenoako an'ilay feo. Téléphone zany Lasa aloha e. avelao an fa tsy inona ary nanao ty no atao Oay! tery a. Nato! Inona angaha misy inona? Nato! Tena Asa manao asa manao Tena an'izany nareo vata tsy- njy e! tsy mety. Ay njy tena Asa mpamadika manao anazy. an'izany Ah, Soria! Aza ialana anao fa mijaly mihitsy ange izany anao fa ireto ankizy ireto anay e. Ay njy tena mpamadika anazy njy! Tena namadika anazy njy tena vita njy mihitsy. Tena nahavita anazy njy tena vita njy mihitsy. Tena vita njy mihitsy. Inona koa ny anao e? Ianao koa izany tena mahavita ny manana mihitsy ianao tena tena tsy mety aminazy fa lasa koa ianao e. Lasa ianao. Ianao tena mahavita Ah, ah, tsy mila anao intsony aho. Ah, tsy tianao intsony fa tsy mety aminao aho izany. Dana koa rangahy anao mandeha any fa tsy mandreraka be ahy fotsiny fa tsy tsy azoko mihitsy ny tianao atao sy mandreraka be. Tsy valaka be aho zany. Hay, fa misy inona indray ato? Nga misy maty nga? Fa maninona ndry ry zandry? Henoy aloha zoky e. Fa maninona ndry io? Eh, henoy aloha zoky e. Fa misy Tena inona? latsa-dia. Fa inona ny tranga tato? Tena tsy nampoiziko letsy e. Fa misy inona ao? Tena vita ny lanto ny namadika Lanto? Ndray. Eny e. Fa nanino lanto? Miaraka i Stefan. Stefan. Le miaraka amiko iny e. Taiza no nahitandry an'izany? Hitako ry zareo. Ao an-tranondreo mihitsy ny reo niaraka. Tena vehivavy tsy vanona kosa re ma. Dia ahoana? Tena tsy nampoiziko ilay tsy hisy na saika mitaka anah. Ao mahereza kely, ajanona any izany. Tena Mangina tsy kely hitako izany. mihitsy ataony. Hay marina ihany izany ilay notenenin'i Narindra hoe. Hoe inona izany? Miaraka hoe Stefan sy Lany. Izaho ve? Saingy izaho tsy mino an'izany fa ataoko hoe. Aty mahereza ndeha ry zandry e, mahereza aky zandry. Ao a, ao ajanona any izay. Dia ahoana izany ny hevitra Johnny raha maheno izany? Azafady akia, hitan'i Jify misy an'i Narindra? Le zanak'i Madame Jacob le mivarotra fripy iny e? Ery ny tranony. Hay misaotra akia. Dia tsy fantako ity fa za ary nandefa message aminazy tsy voarainy dia avelao izy miteny ny anabaviny any. Za ary akia impiry miantso anazy izy tsy mandefa téléphone dia tsy haiko mihitsy. Hay any kay misy anazy. Narindra! Narindra! Manao ahoana akia Jy? Hay be ato misy an'i Jy e! Fa misy inona akia? Tsy be akia ty aminareo ka! Dia maninona? Aiza ve akia fa hatrary ambony ery izany mitady hoe aiza Moa ny tanan'i Jy akia esory a! Akia! Esory tanan'i Jy fa Misy misy zavatra takaiko an'i Jy nge akia e! Inona inona no ilazan-dry anahy? Hay misy fitadiavan-dry anahy ihany. Ie, ao akia fa mba misy zavatra tadiavako an-dry Mitana an-dry hoa esory. Dia za zany tsy ampandrosoan-dry mihitsiny. Mbola maika be aho zao mbola andeha hivoaka. Vetivety akia azafady e, ao akia vetivety fotsiny fa misy zavatra Mbola andeha tadiavako an-dry. hivoaka hoa za hay mitady anahy ihany ka indry sarosarotiny be ity. Ao akia fa misy. Fiheverako an'izay aloha dia efa fisarahana izay raha aminà e! Dia efa amboarina ny fo sy ny saina. Tsisy an'izany akia sitraka fa Johnny ity tena fa azoko toky hoe tena tia anah izy za koa tia anazy fa tsisy an'izany. Ao akia e! Ao akia mba hiresaka amin-dry vetivety fotsiny anie aho e! Inona ary ny ilaivan-dry anah e? Misy zavatra Ary ilazako hipetraka an-dry tsika fa vetivety. nenay mbola mampiritrano aho dia tsy afaka mampandroso an-dry aho. Hitan-dry. Hay ve akia tena marina ilay nitanain-dry hoe miaraka i Stéphane sy Lanto? Hay ino ahy ihany ndry? Ihany efa miteny an-dry e! Ndry manko ahy ihany ny hilikilika an-dry fa efa miteny an-dry aho. Tena tsy nampoiziko akia. Na za koa nge mba tampoka be tampoka nge zany e. Efa miteny an-dry impiry za miteny an-dry fa tena miaraka hoa reny. Ok akia, aza latsaina intsony akia za. Dia ahoana, inona izany ny atao? Eny e, fa na izany ary hovaky ihany akia ny resaka. Tena marina ihany akia ilay nitanain'ny mamanay hoe ndry tena mety amin'i Johnny. Dia ahoana? Vonona ndry? Tena vonona mihitsy aho. Aiza kay Johnny? Any an-trano izy fa za nandeha aty amin-dry nitady an-dry ary. Hay aty aminareo lavitra be ihany. Tena lavitra. Dia ahoana? Ho tanainiko izy? Teneno akia, tena tiako mihitsy izay. Teneno izy a. Eny e, tsy maninona fa andao fa ho resako ary izy fa ndry aloha maika ho aiza e? Ah, andeha hivoaka aho fa raha ohatra ka hoe mila fanampiana ndry dia ampiako ndry. Za ihany akia no tiako aty amin-dry a. Tena tsy nampoiziko hoe hiaraka i Stéphane sy Lany. Azo faniry aloha kia. Ndry sy sipany irery ve ny ao an-trano dia tsy hanana eritreri-dratsy amin-dry a. Sitraka ndry ve izany dia tsy mba afaka toky anah mihitsy e, tsisy an'izany kia, tsy miaraka izany kia izahay Stéphane. Dia ahoana izany? Efa hain'i Randja izany? Humm, za ty tsy sahy mitantara an'izany aminazy a. Dia ahoana izany raha maheno an'izany e? Fa maninona koa ndry? Hein? Za ty ohatran'ny misalebolebo foana, tsy haiko inona mihitsy ka. Sao dia bevohoka ndry? Hein? Sao dia bevohoka? Tsy an'izany kia. Dia insiste vao tsoa foana izy. Dia ndry koa vao manatona dokotera fa tsy fantatra ity miselebolebo foana ity. Eny akia dia hita eo indray kely na handray izy na tsy handray. Dia andao hitrano an-trano eny isika indray. Nahoana le Johnny? Lasalasa saina Miala! izany ah. Ialahy koa tena Miala hoa! masiaka. Fa tsy Asa Moa fa za aza masiaka aza elingelenina kosa mihitsy aloha za fa aleo za hijanona amin'izao aloha. Inona ary ity masiaka ity? Tsy masiaka zany aho fa aoka aloha za. Fantatro anie ny problème an'lah. Tsisy problème zany aho. Fantatro fa ilanto indray izay. Tsy Singa za efa eto e. Inona Ao moa aloha problème miala aho aloha ka. an'izany? Aleo za hijanona amin'izao mihitsy aloha. Eh, velao any lanto izany fa za efa eto letsy a. Dia ahoana izany? Dia ahoana? Ndao any an-trano aloha tsika, ndao mba ampandrosoa aloha za e. Ndao ary. Tena masaka ve ity ndry ry lahy? Fa inona foana ary ity ry Lanto a? Hein? Resaka Johnny indray izay. Dia ndry ve dia alahelo lava ohatr'izao foana e? Mandrosoa ity dia mipetrapetraha. Eny letsy a! Ary mangingina ato izany a! Mangingina be fa tsisy olona mihitsy. Lasa mivoaka any daholo zareo. Ary mba mitraka amin'izay fa inona ary ity? Aza miondrikondrika izany hoa e! Izany e Johnny fety e! Lanto izany ary velao any fa inona ny eritreretan'ny lany lanto izany? Marina aloha izany. Fa tsy haiko hoe mbola misy zavatra tsy ampy mihitsy izany amin'ny fiainako. Izaho hoe efa vonona ny hanome an'izany an'lah fa avelao any ilay tsy lanto izany a! Raha fitiavana dia vonona aho ny hanome azy. Sao dia fitaka fotsiny ary ny ataonao ahy. Tsisy fitaka izany Johnny a! Iah nefa tia an'lah hatry ny ela fa elah mihitsy no tsy azoko e! Elah variana amin'ny lanto iny foana. Ka tsy haiko e! Tsy haiko aloha izany izay tena Aza marina. miondrikondrika izany hoa fa mitraka hafa olona lehilahy anie ialahy e! Dia ho vitan'izao foana ve? Na ny fianarana anie dia simba amin'io zavatra ataon-dry io e! Angamba tsy anjara ny anay fara. Aza mieritreritra ny lanjy izany hoa fa za efa eto. Ka sarotra vonoina anie ny anarany. Eh, aza manao an'izany fa tsy solon'i Narindra indray letsy a! Narindra vonona ny hana hanome fitiavana an'lah. Ka tena sûr ve ianao fa tsy hamitaka anah? Tsy hamitaka an'lah izany Johnny efa hatry ny ela ange izany tia an'lah e! Elah variana milantolanto iny ihany. Hay ve izany e! Ka raha hoe izany moa izany no tianao dia tsy haiko aloha. Dia mba afaka porofoinao anah ve ny fitiavanao anah? Hay izany no tadiavinao? Ary mahafinaritra kosa izy izany e! Manao ahoana akia? Ahoana akia vaovao? Iny tsy izy an! Ary mangingina be nareo ataoko hoe tsy antony ndry. Ah, za tao ambadika ao foana raha nihaino fotsiny hoe misy olona tsy zana dia heveriko hoe fa izy. Hay lahy tao ihany. Ah, tao ihany zaka, tao amin'ny bany tao. Ary raha za letsy ohatran'ny tsy ao mihitsy a. Iara mba gaga ko. Inona foana ny eritreretin'ny lahy e, sao dia mieritreritra ny lanto indray ialahy. Izany mihitsy akia, nefa Izaho akia za ve tena letsy efa dia vonona ny ialahy kosa tia letsy tena anazy. tsy azoko mihitsy e. Izaho kosa ve letsy dia handainga amin'ny lahy. Izany Johnny a, Toy izay izaho efa vehivavy tia ratsy anao ratsy tsy neny. toetra be ohatr'ireny. Mbola tsy fantatra aloha izay marina. Efa izaho lesy dia efa porofo izaho e. Elah ve? Mbola milanjy Tsy foana haiko ve ny akia, eritreritra tsy haiko fa an'lahy? iahy efa tia anazy fa Aiza izy indray tsy lahy haiko hitan'izao mihitsy sady ny izaho koa mety fieritreritiny. amiko aloha ny belle sy tsara tarehy ohatr'izao. Izany ve? Ie aloha. Ka tiako anie izy ry Fafara e. Tsy nampoiziko hoe Johnny nahavita hamitaka anah ohatran'izao. Lanto a, amboary ny saina fa ndry anie classe d'examen haka bac e. Oadray, fa misy inona akia Lanto? Fa manino ndry? Manino? Mitsakà tao aloha. Lasa aloha akato rano vetivety ndry aloha. Mahafinaritra kosa akia izany a. Zany ve? Aa fa eo aloha nareo fa za aloha andeha fa mbola misy zavatra ataoko akia. Eny ary e. Dia bonne ambiance nareo Mandalo ao ihany ranadahy. rehefa mandeha. Eny akia. Eh, Zay Johnny a. Zay izany e. Eh, Efa sahy a. Dia Tsy miaraka amin'lah intsony ianao a. Eny hoa, dia matoky anao aho izany. Eh, Tena hanome fitiavana an'lah aho izany. Zany an! Dia mitraka amin'izay moa e! Inona marary an-dry Lanto a? Hein? Aleo fa mandeha dokotera tsika aloha. Marary be aloha ny vodiko fa za tsy handeha. Aa, tsy mety mihitsy izao fa ndao handeha dokotera aloha ka. Tsy maninona fa ok izao. Hum, ndao a. Ok izao ka. Andao rihitra any an-trano hono ary e. Ahoana marina ilay protrice njy iny e? Ah, ndao kely aloha andehandeha ihany a, mba manalanala azy akia fa tsisy atao mba handany andro tsika. Eny e, fa hono akia avadika kely ny resaka. Hitan-dry le le kiraro tsara tarehy kely tary an-tsena tary iny. Ohatran'ny mety amiko akia iny e. Sady ireny anie malaza amin'izao e. Fa andao aloha tsika andeha hamadimadinika frity any sady hitan-dry misy robe tiako jerena izay fa hamonjy mariazy izay ny sabotsy dia andeha hijerijery robe. Fa mariazy misy akia? Ah, misy namako izay akia hanao mariazy dia andeha hamonjy an'izay ihany izay. Hay, dia tian-dry izany tsika sy ndry no mandeha mijery anazy? Oay, fa tsy lany ve iny miala avy any? Tena izy marina akia io, andao akia fahitana. Ndry ve dia mety ny sipa Ataoko ndry maraina izao. izao fa aiza ve akia olona sipako ve akia mba hididirana io sipa io? Tena ataoko maraina androany ka. Tena andao akia, andao fahitana mihitsy. Iala, tsy mety izy izao io. Olo ray ve divanao rery? Ianao ve mba misaina fa miteny teto? Za tsy miraharaha an'izany, za koa tsy matahotra an'ireo. Mangalatra ny sipanay izy dia izay nanaovana anazy. Tsy matahotra an'izany zahay, an'izany zahay e. Randrina ity filazana ity. Mivory anie mandeha. Aleo iaho manaraka ny lako. Alao ho avy any an-trano aho fa navonon'ny raharaha dia makamo be. Zay, ay, sady ao an-trano koa tsisy olona, tsy ao mihitsy maman. Aleoko mihitsy mankany aminareo. Atao ela be kely narindra tsy tonga izany izao mbola tsy tonga foana tsika ity tara etsena ndry no hiaraka amiko. Za zany ohatran'ny kamo be zany. Fa inona no mahakamo antsika? Tsika nefa izao andeha hijery an'ilay akanjo hoentintsika amin'ilay mariazy. Mampalalaka. Johnny? Inona efa inona ihany e? Nga mbola tsy ampy anao ilay nanaovanao anahy, fa inona indray ny nakarakarahanao anahy? Nga zao fanalana tamin'ilay fakarana tany. Mampanaja kely azafady aza fa Tiako tsara kampolahy ty. Aty miresaka fa tsisy an'izany. Mba asio fanajana kely aloha azafady fa. Tao aty fa manala-baraka tao lalana ty. Lasa nareo mandeha any fa za rangah zara-karana fa tsy ngana mandeha any. Fantatro anie mpanao mariazy zany nareo roa e. Dia raha misy an'izany dia maninona? Ianao tena tsy misaina mihitsy. Manao amin'ny Toa kafy andoha mihitsy ty. Fa maninona ka raha rahampitso ry neny e? Androany akia tsena, androany misy hijerevana azy tsara. Fa za kamo be ko, sady ohatran'ny misy programme foana e. Aa mandeha tsika androany efa tonga eo zareo roa. Miomàna ndry. Tonga dia misoloa akanjo ndry dia tonga zareo dia lasa tsika fa za koa tonga dia hiomana. Za kamo be ry neny a. An tsy maintsy mandeha hoa ndry e, tsy maintsy mandeha ndry mijery ny zavatra tian-dry. Rehefa avy eo indray ndry ry médecine anah rehefa hoentiko avy any le akanjo tsy tian-dry. Manina kay raha rapitso. Androany hoa fa za tsy afaka rapitso. Tsapanao ve ny namadinao ny anabaviko e? Vavy tsy vanona. Zany ny fomba andefa mampirafy. Eo tena mampirafy eo. Mbola Mangina inona vava indray? kala tsy ampy Tsy miteny koa ty fa mangina. Anino? Zany Dia anino Tsy anao? miditra hoa. Ka za tsy mety miteny. Bandy ohatr'izao ny feo Tsara aminay. tso-drano nareo dia manorena tokantrano tsara. Merci kineny a. Zana koa mandeha. Andeha koa zay rangahy. Tsy mila anareo koa anay. Neny koa zany. Ndao ary e. Miomàna zany ndry andana ndry misolo akanjo aloha. Alaivo ny akanjo ndry. Za ny akanjoko efa pare aty fa soloa aloha ny akanjo ndry dia rehefa tonga zareo dia tonga dia tafiko ny aho. Neny koa angaha dia. Mba haingana ho any fa tsy be famaliana eo fa ohatran'izay efa nahavita. Za raha kamo be mihitsy. Ody akia ry Lanto a! Ody ô! Ody ô! Aiza akia ndry Lanto a! Lanto! Lanto a! Ho avy ô! Ody akia ry Lanto a! Inona ny an-dry? Ndry dia masiaka! Zatra setriny izany izany. Ity misy fialafarina any an-dry a. Satria tongava amin'ny taona io a. Zany eo. Manantena ndry za. Mahery ezaka i Neny a. Ese, eo tena ho aminy eo, miady vintana amin'i Narindra. misy inona? Hein? Inona indray ary ity? Mbola miditra any an-trano ry Lanta, fa misy inona ndao? Mba miditra any an-trano ianao. Tsy koa izany an. Aiza ianao? Fa inona indray ity mamimamy ity e? Ha? Sita, za zao saika vao handeha ho any amin'ny bonjour. Inona vaovao? Oh, tsisy fa dia ity indray ny aky vaovao e. Inona koa izany? Vaovao mampalahelo ke. Johnny? Ie. Atao mariazy amina Rindra? Ie. Ataovy sérieux. Za zao tena nainga mbola andeha ho any an-trano mihitsy izao. Dia ahoana hoy izy Lanto? Hmm, dia ao izy mitomany eo indray koa nge izy e. Dia inona ny solution? Dia tsy haiko any amin-dry mihitsy ny solution. Za zao izay mihitsy no tiako any amin-dry hoe hila solution any amin-dry dia ahoana? Inona re izany? Tairo akia ndao gavina mariazy ny tony e. Sao dia mba tsy mety kosa akia e? Inona akia no tsy hampety amin'izany e? Dia ty ndry mahita ny Lanto malahelo ao. Ka tsy hitako anie ny atao e, dia sao dia mba tsy mety Dia rehefa kosa tonga mariazy dia manao fotoana tsika fa ihany hanao anazy. Dia koa sady Zany mahita ve? vehivavy izay koa any. Dia matoky an-dry akia za sitraka. Ah, tena sérieux zany ka gafintsika akia ty a. Ndao ary e. Ty izy Ataovy ihany, ndao any amin'ny lantsika aloha zao. Ndao ary. Ny hanala baraka anao aloha ry dada dia tsy tiako a. Tsy mamo a. Andao hody aloha. Fa hoe hody aiza? Andeha hody any an-trano. Le hanala baraka anao mariazy koa any aloha ry dada dia tena Ay, tsy hifanaraka tsika. Za tsy manala baraka anao zanako e. Azonao? Ny anareo tokatoka lavy ty ihany. Ka mba nisy hanina kely anie dia arosy le Nareo ve tsy mahay re tsy misotro toaka e. Manala baraka. Za zao raha mba hitan'ny maman'i Johnny dia ahoana? Androany ihany Hanala baraka aminà mihitsy ianao ty a. Zanako. Androany ihany Tsisy an'izany. Atsaharo atsaharo hatrizay ny toakanao fa tsy miditra amin'io mihitsy Amin'ny aho. mariazinao aho tsy hamely mihitsy e. Sao ve ny mba olona hitantana anà amin'ny mariaziko e? Olona mpanankarena be nge ry Johnny ry dada e. Anao hanala baraka Efa anà. fantako, efa fantako. Efa fantako. Tena hanala baraka anà any amin'ny maman'i Johnny mihitsy ianao ka. Fa iza izany nanatitra an'ity tany iza? Narindra mihitsy ange akia ny nanatitra an'ity tany e. Zany? Ie, dia avy dia saika toerana teo am-baravarana izy. Dia izay mihitsy no andanako aty amin-dry aty. Tsia. Fa inona hozy izy narindra nanatitra an'io? Hum, dia tsy haiko fa zahara ao an-trano mianatra lesona no izy no tonga nanatitra an'ity. Tsy mety kosa akia izany a. Aleo akia amboarina mihitsy narindra iny a. Ohatran'ny miseho milay koa anie sipa iny e. Ka, ka za anie tsy mahazaka e. Ao anaovako anazy rehefa tsy sandry. Ndao ary. Mbola tsy vita ihany ve aza atao ela be ity fa ataovy ela haingana ihany fa sao dia tsara zay handeha any am-piangonana za ange mbola hiomana e ary le Ay efa ho vita ity madama Ay, aza le mitaitra câble ianao. sao dia adinotry ary andry a atao aoriana ato na mba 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 tifiro koa aloha atao aoriana ato a dia afaka mitifitra aty aloha koa na rehefa avy eo fa ilako tena ho hita tsara manko ity zanako vavy ity. Ao tsara ve ilay izy? Ampelabelaro kely ity fijerevana ny rindrina. Ary ilay tomobile haka indrindra fa avy eo fa hafa ny antso teo dia efa any an-dalana izy a. Fa ataovy eny akaingana fa za efa Johnny efa pare izy ao fa za zao naka aty jeren-dry aloha. Za zao maika hahita an'i Johnny. Toa hitan-dry foana izy e. Io kay no maika an-dry fa nareo zao tena nanao fitiavana vola tantely ampanofako hôtel mihitsy nareo. Ka zany kosa mba vola natokana ho anazy. Zay mihitsy e. Za fa nanao fa chambre za. Allo? Aiza foana akia ndry a? Hay le tia fa angaha tsy fantan-dry hoe androany le mariazy? Ya fa ela be miandry an-dry teto. Haingankaingana akia fa le tomobile efa lasa andeha ho any am-piangonana. Nareo koa akia izany. Malaky akia ndry a. Eh miandry an-dry eto aho, haingankaingana. Narindra efa miomana ao amin'ny coiffure Luciana ao. Metimety tsara ankizy madama. Iandry aty aloha dray ho anao e. Raha aty aloha mihitsy ny tenenao fa vao vita ny aoriana. Jerijereo ry neny izay tsy mety an. Aty! Tena tsy zany ty olona ty. Ah, moto io. Iza ary izany? Bonjour madame, bonjour. Mampitanina ndry za a! He ndry miaraka amin'ny vadiko! Vadinao iza sy ry madama? Ajanony manomboka hatramin'ny androany ny raharaha ndry amin'ny vadiko, fa miteny ndry za! Madama! Tsisy Saika efa tonga ndry asa sady asa.